Fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombonantsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio iarahanao amin'ny andron'i Jesosy Kristy vonon-kandresy. Manasonao ry mpianoavana iombona anatin'izao fampom-pivavahana ho an'Andriamanitra izao isika. Ny fampitandreman'Andriamanitra ho antsika dia voararitra ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany toko 8:20. Raha anao izao fotoana izao isika aloha, izao ny voarakitra eo amin'ny 3:30. Aroy ny Tompo, satria manatona amin'ny vava ny ty fireneny ity ary mankalaza amin'ny molony, nefa mpanalaviriny akosa ny fony ka ny fahatahorany dia didin'olombelona ampianarina azy ihany. Amen. Raha anao izao fotoana izao tokoa tsika dia ndao homanitsika ny fotsika, esorintsika mihitsy izay zavatra mibahana ao am-pontsika ao. Raha ihira sy ideran'ny Tompo ary hivavaka amintsika, esorintsika mihitsy izay zavatra mahatonga antsika eo molotra fotsiny, andeha amin'ny fotsika manontolontsika no anatina ny Tompo ry mpianavana. Ao amin'ny Salamo 8:10 ary Salamo 8:10 ny andininy 5:10 ka hatramin'ny 2:10 no vakitsika miaraka. Ary ho faranantsika amin'ny Salamo 9:30 andininy 1 izany. Anomboantsika zao fotoana zao hiderantsika ny Tompo. Salamo 7:10 andininy 5:10 ka hatramin'ny 2:10 ary Salamo 9:30 andininy 1. Rehefa izay dia ilay hira ny groupe mihira fianaran-tso anao manontolo nanolorantsika ny Tompo ny fotsika, ny feontsika, ny fiderantsika ary koa ny fotoanantsika amin'ny teny ity ho an'Andriamanitra ho fotoam-pivavahana ho ankasitrahany tokoa. Dao vakitsika aminaran'i Jesosy. Fanily ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Efa nihinina fa hitandrina ny fitsipika ao marina, ka nefaiko izany. Ampahoriana indrindra, Jehovah velomy araka ny teninao. Jehovah aoka ny mba ankasitrahanao ny fanaty sitrapo aloky ny vavako, ary ampianaro ny fitsipika ao. Antena ihany ny haiko mandrika ariva, kanefa tsy manadino ny lalanao ny raha tsy fanahy mamela-pandrika ny hengotra, kanefa tsy miala amin'ny didinao efa noraisiko olovako mandrakizay ny teny vavolombelonao, satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko hankatoa ny didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Hideranao amin'ny foko rehetra eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalasako anao. Amen. Ity ao Jesosy nakukon bitaukanao, makalazanao, bitiranao, famindikayanao. Ity ao Jesosy nakukon bitaukanao, makalazanao, bitiranao, famindikayanao. Yanao no
misy asoloko anao ny foko anao ny tenako tsy anombinana ianao no fiainako ianao no eriko tsy misy asoloko anao ny foko anao ny tenako tsy anombinana ramifumaraina eu ianao miarakamiko ianao nariva iletika masoandro eu fony anao ramifumaraina eu ianao chiama suado eu fony anao ianao no fiainako ianao no eriko tsy misy asoloko anao ny foko anao ny tenako tsy anombinana ianao no fiainako ianao no eriko tsy misy asoloko anao ny foko anao ny tenako tsy anombinana namazumbuna iandro mamaky alina tsy mafoiay fa eo fony anao aroko ianao namazumbuna iandro mamaky alina mafuiay fa eu fony anao aroko ianao ianao no fiainako ianao no eriko tsy misy asoloko anao ny foko anao ny tenako tsy anombinana ianao no fiainako ianao no eriko tsy misy asoloko anao ny foko anao ny tenako tsy anombinana
Fiavana milalao amin'ny tompo ndao tsika hiaraka indraindray ny tenin'Andriamanitra ary metrantsika fanontaniana amin'ny tenin'ity fa inona moa ny antony anaovantsika izany, inona ihany koa ny antony ivavahana, ny antony fivavahana ahitana zava-mahagaga ve na ahitana vahaolana amin'ny olana eto an-tany ve? Mahay an'izany ve Andriamanitra aloha? Tena eny aloha ny valiny, mahay fahagagana sy mamany olana rehetra eto an-tany tokoa Andriamanitra. Kanefa ny drafitr'Andriamanitra dia hafa mihitsy. Tsy nofinofiko nefa ny drafitr'Andriamanitra fa tena tanterahiny. Izany rehetra no andao ho antony ivavahantsika izao ka andraisantsika tokoa ny teniny. Mateo 5:20 no vakintsika amin'ny teny ity. Andao hivavaka aloha. Tompo, fotoana izao hivavahanay ienoinay anao ihany koa. Eo anatrehan'ny zavatra misy rehetra eo amin'ny fiainanay ankehitriny. Te hiantso anao izahay. Fantatray fa ianao Andriamanitra ihany koa mana hevitra hieverana anay. Koa miasa amin'ny teninao amin'ny teny ity indray. Atateraka ny sitraponao ihany koa ary hiasa ao anatinay satria izahay no itenenanao hatanteraka izany sitraponao izany. Tatany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izao vavaka izao mitenena tombo fameno izay, misaotra Jesosy. Amen. Ndao raisitsika ny baibolintsika ho vakiako aminao araka ny dika teny ambonana ny Mateo 4:40. Ho zaraintsika roa, ho tapahintsika 2 na 3 ny famakiantsika azy. Ka ny andininy voalohany ka hatramin'ny 7:40 amin'ny Mateo 5:40 no vakintsika voalohany. Ary andao verenantsika apetraka ilay fanontaniana, inona ny antony fivavahana? Satria izay indrindra no mifanojo amin'i Jesosy eto amin'izao Mateo 5:40 izao. Tonga eo anatrehan'i Jesosy ny mpitary-pivavahana ary nahitsiny. Amin'ny anaran'ny Tompo ary Mateo 5:40 andininy voalohany ka hatramin'ny 7:40 manao hoe: dia nataony ny farisianina sy ny tsadosianina i Jesosy tia mandrika azy ry zareo ka nangataka azy hanao famantarana roporofo fa avy amin'Andriamanitra ny fahefany. Izao kosa ny tenin'i Jesosy taminy: no ny hariva ny andro dia hoy ianareo hoe ho tsara ny andro fa mena midorehitra ny lanitra, ary no ny maraina ny andro dia hoy ianareo hoe ho ratsy ny andro anio fa mena antitra ny lanitra. Hainareo vinavinaina ny toetry ny lanitra ka tsy hainareo vinavinaina ve ireo famantarana momba izao andro diavintsika izao? Raha tsy fanasady bivadika amin'Andriamanitra ny olona ankehitriny, fatrapitady fanambarana nefa tsy omena famantarana fa tsy ilay momba ny Jona mpaminany. Tena andao azy ireo i Jesosy ka lasa nandeha. Raha niainga iampitany rano ireo mpianatra dia nanadininy nitondra mofo, ary hoy Jesosy taminy: mba malina ka mitandrema tsy voan'ny leviran'ry zareo farisiana sy tsadosianina. Farisi-pianana kosa niady hevitra ny fampilaza hoe: nao isika tsy nitondra mofo angaha zany? Tsikaritry Jesosy zany ka hoy izy: ry kely finoana, nahoana ianareo no miady hevitra ny amin'ny tsy nitondranareo mofo? Mbola tsy takatrareo foana ve? Tsy tsaroanareo ve ny mofo 5 ho an'ny vatan-dehilahy 5,000 ary ny amaroan'ireo sobika feno nentinareo nody? Tsy tsaroanareo ve ny mofo 7 ho an'ny vatan-dehilahy 4,000 ary ny amaroan'ireo harona feno nentinareo nody? Ka ahoana ny tsy ahatakaranareo? Fa tsy mofo ny tiako ambara, fony izany laza taminareo hoe mitandrema tsy ho voan'ny leviran'ry zareo farisiana sy tsadosianina. Izay vao azon'ny mpianatra, fa tsy ny levira fampiasa mofo no nasain'i Jesosy hitandremany, ny tena fa ny fampiasan'ry zareo farisiana sy tsadosianina. Dia lasa nakany amin'ny faritany manodidina ny tanàna atao hoe Kesaria Filipo ry i Jesosy, ary nanontany ny mpiadana izy anao hoe: iza moa ny zanak'olona araka ny filazan'ny olona azy?
dia novaliany mpianany hoe misy manao hoe Joany mpanao batisa, ny sasany koa manao hoe i Eli, ny hafa indray manao hoe i Jeremia na anankiray amin'ny mpaminan'Andriamanitra, ary hoy Jesosy taminy fa ianareo kosa iza moa aminareo, dia novaliany Simona Petera hoe ianao n'ilay Mesia, ny zanak'ilay Andriamanitra velona. Ary nyteny tamin'ny Petera Jesosy nanao hoe sambatra ianao ry Simona zanak'ilay Jona, satria tsy olombelona nofamandra no nanambara izany taminao fa ny raiko izay any an-danitra. Amen. Zay Matteo 4:20 andiny voalohany ka hatramin'ny 7:20 novakitsika tapany voalohany. Resaka tamin'i Jesosy tokoa ny farisiana sy ny sadosiana, ary voalaza eo amin'ny andininy voalohany fa namandrika azy hoe mba hanao famantarana ho porofo avy amin'Andriamanitra ny fahefany, ary nandahy Jesosy Kristy ka nilaza taminy fa ny famantarana ny amin'ny jona ihany no hitan'izy ireo dia ampy izay, ary nananatra ny mpianatra izy. Hitantsika teo manao hoe tandremo ny levurandry zareo farisiana sy sadosiana, zay ambaran'ny mpianatra eo amin'ny andininy 12 hoe azon'ny mpianatra rehefa kelikely teo fa ny fampianarandry zareo farisiana sy sadosiana no asiana hitandremana. Avy eo Jesosy raha tonga amin'ny toerana manokana niaraka tamin'ny mpianatra, nanontany hoe iza moa Jesosy, dia namaly i Simona Petera, ianao n'ilay Mesia zanak'Andriamanitra velona. Dia namaly Jesosy manao hoe sambatra ianao, fa tsy olombelona no famandrany manambara izany taminao fa ny raiko izay any an-danitra. Zay ny tantaran'seho teto raha fintinina indray mbava, ka ahafahantsika mamaly hoe inona kay ny tanjon'ny fivavahana, ny valiny ny ahita an'Andriamanitra. Ny ahita an'Andriamanitra ary ny tena marina koa ny ahita an' Jesosy ilay zanak'Andriamanitra. Tsy nahita io ny mpitary mpivavahana tahaka ny farisiana sy sadosiana, tsy nahita an'io Jesosy ho zanak'Andriamanitra io izy ireo. Ry havako, mivavaka izy ireo, mivavaka tokoa izy ireo, kanefa tsy nahita an'ilay naseho an'Andriamanitra. Araka ny tenenin' Jesosy tamin'ny Petera, hoy Jesosy tamin'ny Petera, tsy nofamandrany nanambara izany taminao fa ny raiko izay any an-danitra. Zavatra voalohany hitantsika dia izao, ny tanjon'Andriamanitra dia ny ahitantsika an' Jesosy ho ilay mpamonjy na Mesia, ho ilay zanak'Andriamanitra na ilay tompo. Mahita an' Jesosy ve ianao mpihaino radio vaovao masoa? Rehefa mivavaka ve ianao dia tonga amin'izao mahita an' Jesosy izao? Indraindray tsika mivavaka satria nahoana? Tandremo tsy ho tahaka an'ireto farisiana sy sadosiana ireto. Mivavaka izy ireo eny, ary mety mitady mihitsy an' Jesosy izy ireo eny, kanefa ny ahita fahagagana ny tanjona, tsy ny ahita fahagagana ny tanjona fa ny ahita an'Andriamanitra. Tsy mitovy zany a. Ary izay no olan'ireto farisiana sy sadosiana ireto. Ravako malala, ny mahita an'Andriamanitra no antsoina hoe mino, ny mahita an' Jesosy no antsoina hoe mino. Vonina ve ianao ny ho tahaka ny mpianatra Jesosy androany? Tsy hanao tahaka an'ireto farisiana sy sadosiana ireto, fa vonina ny anaiky
ho tsy manana na inona tsy hoe efa fenony ao anaty lohanao, feno an'izay fisainanao, fihevitrao. Eny, efa manana hevitra matipaika ny andohany mitady an'Andriamanitra. Ndao anaiky ho tsy misy na inona tahaka ny vatoko boribory aotra. Fantatrao ve ny tenin'i Jesosy tao amin'ny Matthieu 7:1? Ao Matthieu 7:1 manamafy Jesosy eo amin'ny 5:20 an'izao zavatra miseho eto anio izao. Iza no afaka hahita an'Andriamanitra? Iza no afaka hahita an' Jesosy? Afaka hino? Zao ny vaky ny teny amin'ny Matthieu 7:1 manomboka anazy manao hoe tamin'izany fotoana izany teniteny Jesosy nanao hoe raha io tompony tany aman-danitra ianao ka misaotranao hafa ireo zavatra nafenonao tamin'ny endry sy ny manan-tsaina dia nasehonao amin'ny madinika. Eny raha io zany tokony ny sitrakao. Efa natolotry ny raiko ho ny zavatra rehetra ary tsy misy olona mahalala tsara ny zanaka afa-tsy ny ray, na mahalala tsara ny ray afa-tsy ny zanaka, mba amin'izay tiany ny zanaka hanehoana azy. Amen. Hitanao? Raha tsy tahaka ny zaza sy ny madinika toa tsy manan-tsaina isika, manaiky handray rano fotsiny zay atolotra Andriamanitra, tsy afaka ny ahita an'Andriamanitra. Vonina ve ianao ny ahita an'Andriamanitra? Apetrao daholo izay zavatra heverinao amin'ny maha-olombelonanao. Mety eza handray rano fotsiny zay atolotr'Andriamanitra anao. Zay ny tsy vita amin'ny farisiana sy tsadosiana, zay be hevitra ao anaty ary mitady hamandrika an' Jesosy mihitsy, mampiasa ny fivavahana amin'izay tiany. Tsia afoy izy daholy izay fikasana sy hoe izay tiana tahaka an'ireto olona be saina ireto. Fa raiso zay tenen'i Jesosy anao, zay ekena raiso ny tenenin'Andriamanitra, ataovy ho ny rehetra ka ampo anao dia ahita an' Jesosy ianao. Faharoa ao anatin'ity Matthieu 7:20 ity, raha dinihantsika tsara, zay no nahatonga antsika hino an' Jesosy rehefa raisintsika zay teneniny. Faharoa ny resaka ny olona mino amin'izay isika. Rehefa mino an' Jesosy isika dia tsy tahaka ny olona rehetra eo amin'izao tontolo izao intsony miatrika ny fiainana na olana eo amin'ny fiainana, fa misy an'izay antsoina hoe planin'Andriamanitra, vahaolan'Andriamanitra, lalan'Andriamanitra tokony hisoratsika. Tenen'i Jesosy moa atao amin'ity Matthieu 7:20 ity fa hitantsika teo ny mpianatra. Izao no vakiny eo amin'ny 9:20 finoana. Nahoana ny miady hevitra ny amin'ny tsy nitondrana mofo. Indraindray ny olana eo amin'ny fiainantsika, manana olana ara-tsakafo, olana fiainana andavanandro, no mahatonga antsika diso hevitra amin'ny lalan'Andriamanitra. Tsy mamaha olana amin'ny zavatra andavanandro ve Andriamanitra? Tena mamaha, ary reto mpianatra reto efa nampianarin' Jesosy izany. Ahoana ny fomba fijery? Ry havako malala, tandremo Jesosy ny kely finoana, tandremo ny kely finoana, fa tian'Andriamanitra hahita azy isika. Inona no hitanao amin'izao fotoana izao? Na dia betsaka ny olona sy faharavana sy tsy fahampiana sy zavatsarotra eo amin'ny fiainana. Jereo tsara ny tenin'i Jesosy.
15 tsy mbola takatrareo foana ve tsy tsaronareo ve ny mofo 5 ho an'ny vatandela 5 ary ny amaronareo sobika feno entinareo nody tsy tsaronareo ve mofo 7 ho an'ny vatandela 4 ary ny hamaronareo arina feno entinareo nody ka ahoana tsy atakaranareo fa tsy ny mofo ny tiako ambara. Hitantsika amin'izany fa Jesosy na eo aza ny olana tsy ny olana iny mihitsy manaka anazy ary tsy ny akory ary no resany fa zavatra avo lenta. Jesosy dia te hitarika azy ianao hitombo amin'ny finoana androany. Ka tsy ny olana fiainana andavanandro mihitsy no olana. Efa tenin' Jesosy nge na ny amin'ny hoaninareo, fitafianareo, ny amin'ny ainareo, asa mana ny amin'izany. Mateo 5:5. Omen'Andriamanitra ray anareo izany. Tsy reny zavatra miseho amin'ny fiainana andavanandro reny mihitsy zany no mameno ny saina sy ny fo fa kely finoana hoy Jesosy raha izany everina olana. Voavahan Jesosy zany. Ary efa nampiainany Jesosy an'izany reto mpianatra reto. Ianao ry mpiaina malala efa niaina izany koa va? Andaontsika ary hitombo ara-panahy. Hitombo ara-panahy ka hanakatra ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny toe-javatra miseho amin'ny fiainantsika. Raha amin'ity Mateo 5:20 ho toizantsika ny vaky-teny. Ho toizantsika ny vaky-teny satria ampianaran'ny tompontsika hanakatra mihitsy inona kay ny tena planin'Andriamanitra zava-dehibe noho ny olana miseho amin'ny fiainana eto amin'izao tontolo zao. Inona ny planin'Andriamanitra? Ahoana ny fahatanterahana izany planin'Andriamanitra any? Tsy hoe hevitra fotsiny no ananan'Andriamanitra, tsy lamina fotsiny, fa hiteny izy. Ndao vakitsika mitoyany fa hatramin'ny fanatanterahana ny anjara andraikitry ny tsirairay avy ao anatin'izany planin'Andriamanitra izany. Mateo 5:20 toizantsika ny vaky-teny 19 ka hatramin'ny 20. Dika teny ambony any namakeko azy amin'aran'ny Tompo. Izako milaza aminao fa ianao ny vato ary ambony izany vatolampy izany nanorenako ny fiangonako ary nerin'ny fahafatesina tsy hatohitra ny fiangonako. Omeko anao ny fanalahidin'ny fanjakan'ny lanitra ka na inona ho fehezina ety an-tany dia ho voafehy any an-danitra ary na inona ho vahanao ety an-tany dia ho voavakoa any an-danitra. Tamin'izay dia nofeperan'i Jesosy ny mpianany mba tsy lazalaza na amin'iza fa hoe izy no ilay Mesia. Hatramin'io fotoana io Jesosy dia nanomboka nilaza mazava tamin'ny mpianany hoe tsy maintsy hakany Jerosalema ka ataon'ny loholona sy ny lohandohan'ny mpisorona ary ny mpahay lalàna mijaly mafy tokoa dia vonoina ho faty nefa hitsangana velona amin'ny andro fahatelo. Vai Petera kosa nitondra an'i Jesosy hiadra kely sady niteny hoe sanatria aminao izany ry Tompo, tsy hatraminao velovelo izany. Dia nitodika Jesosy ka nanao tamin'i Petera hoe miala amiko ry Satana, ndeha atseoriko mitarika amin'ny ratsy ianao satria tsy fehivitr'Andriamanitra no ao an-tsainao fa hevitr'olombelona. Avy eo dia hoy Jesosy tamin'ireo mpianany, raha misy te hiaraka dia amiko dia aoka izy handany tenany ka hitondra ny azy fijaliany ary hiaraka amiko. Fa izay te hamonjy ny ainy no havery azy, ary izay hahafohy ny ainy noho ny fitiavany ahy kosa no havonjy azy. Fa inona ny soa azon'ny olona raha eo am-pelantany avokoa izao tontolo izao kanefa ny ainy mitondra faisana? Ary inona no azon'ny olona omena ho takalo ny ainy? Eny, rahatr'izay ny zanak'olona ho avy omban'ny voninahitra, omen'ny rainy sady hotron'ireo anjeliny, dia samy hovaliany araka ny nataony avy ny sambatan'olona. Lazaiko marina aminareo fa ny sasany amin'izay manatrika eto dia tsy ho faty raha tsy efa mahita ny zanak'olona tonga amin'ny mahampanjaka azy. Amen. Zay no tapany faharoa Mateo 5:20 nanomboka ny 19:20. Rehefa avy ny teny i Petera ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona dia novaliany Jesosy hoe sambatra ianao ry Petera fa Andriamanitra ray mihitsy nanome an'izany fanambaran'izany taminao.
taorinan'izay dia no hazavain'i Jesosy ny planiny iny. No hazavain'i Jesosy ny planiny iny. Ary rehefa no hazavain'i Jesosy ny planiny, tsy mora amin'ny mpianatra ny nandray izany. Tsy mora tamin'ny mpianatra ny nandray izany. Ary izay no mahatonga antsika hiteny anatin'ity tapany faharoa ity manao hoe mampianatra anao ny tompo androany. Mba hitombo ara-panahy ianao. Hitombo ara-panahy. Tsy ho kely finoana ary hitombo ara-panahy. Mitombo ara-panahy ianao dia mahatakatra tokoa ny programan'Andriamanitra. Ary hafa io programan'Andriamanitra io. Rehefa avy eo dia ho hitantsika fa ny hafarany dia hiditra ao anatin'ny tsirairay mihitsy izany programan'Andriamanitra izany. Ny olona tsirairay izay mino an' Jesosy dia hanana anjara andraikitra ao anatin'izany programan'Andriamanitra izany ary ahita izy ny voninahitr'Andriamanitra. Izay ny hafaran'izao tenin'Andriamanitra izao. Fa ahoana izany lalana rehetrarehetra izany? Daholo hitombo ara-panahy ry havana. Atombontsika hoe manomboka eo amin'ny finoanan'i Jesosy. Tahaka ny fanambarana nataon'ny Petera teo amin'ny 9:20 nambarantsika tery aloha hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona. Amin'ny 10 izy hoe ianao no ilay Mesia, ny zanak'ilay Andriamanitra velona. Aorinan'izay fanambarana izay mampiseho fa mino. Dia izao no toy ny tantara ry havana. Hoy Jesosy, izao milaza aminao. Ianao ny vato. Ary ambon'izany vatolampy izany nanorenako ny fiangonako. Misy planin'Andriamanitra izay ho tanterahiny. Ary tsy inona fa ny fanorenan'Andriamanitra ny fiangonany. Io fiangonany io eo amin'ny 7:20 dia ahitantsika koa ny teny hoe omeko anao ny fanaledin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny fiangonan'Andriamanitra io no hitoeran'ny fanjakan'ny lanitra. Ireo no isan'ny vahoaka ny fanjakan'ny lanitra. Iza ireo? Inona ireo ho atsangan'i Jesosy Kristy na ny fiangonana na ny fanjakan'ny lanitra ireo? Tsy izy ireo ry havana, fa ny olona izay mino. Tsy izy ireo fa izay mino an' Jesosy sy ny famonjena izay ho tanterahiny. Fiombonana olona ireo ho atsangan'i Jesosy Kristy ireo. Fiombonan'ny olona izay mino azy, ireo no antsoina hoe fiangonana. Ary any amin'ny teny hafa moa mameno an'izao tenin'Andriamanitra izao dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra raha teo fa miorina eo ambonin'ny apôstôly. Izany hoe ireo iraky Jesosy. Izay ny dikany hoe apôstôly. Iraky Jesosy izy 12 apôstôly. Miainga avy amin'ireo ary miainga avy amin'ny mpaminany. Izany hoe eo ambonin'ny apôstôly sy ny mpaminany tamin'ny testamenta taloha. Izany rehetrarehetra izany nanorenan'Andriamanitra ity fiangonana ity. Izay azontsika alaina sary tahaka ny tanàna anankiray. Tanàna anankiray miorina eo ambony vatolampy be anankiray. Vatolampy izay naorina amin'ny fanambarana reto sy fitoriany reto apôstôly sy ny mpaminany izay efa nanoritra tokoa ny fiainana izany famonjena ho ataon'i Jesosy Kristy izany. Dia manohy Jesosy eo amin'ny 9:20 ny tsy maintsy hankanesany an'i Jerosalema. Izay zany le planin'Andriamanitra. Ny hiaretany avy amin'ny mpisorona sy mpahay lalàna sy loholona fijaliana ary hiafarany hatramin'ny fahafatesany Jesosy Kristy. Kanefa
hitsangana velona izy afaka andro fahatelo. Ny tenen'i Jesosy zany le planin'Andriamanitra. Tsy maintsy maty io Jesosy Kristy io. Tsy maintsy maty izy. Somary taitra kely ngamba isika eo mandiny 2 Matteo 20 satria nentin'ny Petera hiatara kely Jesosy io teneniny manokana hoe sanatria ho avy aminao zany. Mety hoe nentin'ny fitiavana an Jesosy nge io Petera io riavana ka Jesosy anay ve dia avelana ho faty tahaka zany tsy manaiky izahay. Tsy hatraminao zany. Ary eo no atakarantsika tsara ny antsoina hoe mitombo riavana ara-pinoana. Ndao hitombo ara-pinoana isika. Fa dia tena noteneniny Jesosy mafy. Araka ny 7 hoe nitodika i Jesosy ary nanao tamin'ny Petera hoe miala amiko ry Satana, ndeha tsy aoriako mitarika amin'ny ratsy ianao satria tsy fihevitr'Andriamanitra no antsainao fa hevitr'olombelona. Hitantsika amin'izany ny planin'Andriamanitra dia hafa mihitsy, tsy mitovy amin'ny planin'olombelona. Ny olombelona mety tsy manaiky fahafatesana, tsy manaiky fijaliana. Tsy izany ny planin'Andriamanitra, fa misy fijaliana ary misy fahafatesana. Riavako malala. Manaiky ve ianao ny planin'Andriamanitra? Ny mitombo ara-panahy. Ny mitombo ara-panahy dia ny mahatakatra ny planin'Andriamanitra. Tsika zany tsy azo ambara hoe mitombo ara-panahy. Raha tsy mahatakatra zany planin'Andriamanitra tahaka ny tenenina eto amin'ity Matteo 20 ity zany. Ary ilaina tokoa ny manaiky. Manaiky io lalan'Andriamanitra io. Ianao ve efa tonga amin'ny vanim-potoana manaiky ny lalan'Andriamanitra na dia tsy lalanao sy fihevitrao azy? Misy fotoana tena roahina mihitsy tahaka ny tenen'i Jesosy, miala amiko ry Satana. Ny antsoina hoe Satana dia ny fahavalon'Andriamanitra. Miala amiko ry Satana. Mitaona ny Jesosy mihitsy hiala tsy ho tonga eo amin'ny hazo fijaliana ka tonga famonjena ho antsika olombelona, satria ny fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ihany mahatonga antsika olombelona ho voavela heloka ange. Mahatonga antsika olombelona ho lasa zanak'Andriamanitra, mino lasa zanak'Andriamanitra rehefa mino an'izay famonjena nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izay nge. Mpiaino havana. Azonao ve izany planin'Andriamanitra izany? Manaiky ve ianao izany planin'Andriamanitra sy ny fahafatesan'i Jesosy zany ho anao? Hoe ndao tsika hitombo ara-panahy hanakatra ny planin'Andriamanitra. Ary hitantsika tsoahana ihany koa anatin'izao tenin'Andriamanitra izao. Ankoatran'izay manaiky ny lalan'ny hazo fijaliana hitondra famonjena ho antsika izay, mety misy tokoa ny fiafiana, fijaliana ary fahafatesana azy. Mety misy an'izany lalan'Andriamanitra ho antsika ihany koa. Dia zao ny azo antoka. Isika dia ho atsangan'Andriamanitra ho fiangonany. Isika dia atsangan'Andriamanitra ho fiangonany. Izay le planin'Andriamanitra. Ary io no ho fanjakany. Manaiky ve ianao ny ho fiangonan'Andriamanitra androany? Manaiky ve ianao no ho mpiombona ao anatin'izany fiangonan'Andriamanitra izany? Zay no antso ho anao. Antso ho ao anaty fiangonana, ho isan'ny fiangonan'Andriamanitra. Manaiky izany ve ianao? Fa izany no atsangan'Andriamanitra, ary izany ny programa sy planin'Andriamanitra hatateraka ny fanjakany. Nandrema izany tsika diso hevitra hoe ho rafitra zao na rafitra itsy no mety ho vahaolana. Ny tena programa sy planin'Andriamanitra dia hanangana fiombonan'olona izay ametrahan'i Jesosy andraikitra tahaka ny tenenin'ny amin'ny mpianany eto.
amin'ny alalan'ny fahefana zay omeny ka zay vahany atao tany teo vahana any an-danitra ary zay fehezina atao tany teo fehezina any an-danitra. Io le filazantsara ho zaraintsika io ry havana. Ndao ao anatin'ny fiangonan'Andriamanitra isika. Ndao ao anatin'ny fiangonan'Andriamanitra isika. Ary ny fahatanterahany ny programan'izany fiangonan'Andriamanitra izany dia hitantsika eo amin'ny 420 ka hatramin'ny 720. Ny tsiraray avy izay mamaly ny antso ho isan'ny fiangonan'Andriamanitra dia mila manaraka an'i Jesosy Kristy. Manaraka an'i Jesosy Kristy, mandany tenany ka mitondra ny azy fijaliany ihany koa dia manaraka an'i Jesosy Kristy. Zay ny fahatanterahany isan'andro isan'andro. Ry havana, mampianatra antsika tokoa ny Tompo ary mba hahatonga aseonao andeha araka ny fanahy masina. Ny mandeha araka ny fanahy masina ry havana dia izay andeha araka ny tarehan'i Jesosy ny sitrapony. Ary io sitrapon'Andriamanitra io dia tena misy fandavana ny sitrapontsika. Vonona venao andeha araka ny fanahy ka anda ny sitraponao, anda ny tenanao, fa io Jesosy isan'andro dia te hitarika antsika. Aiza indray ny tiana ametrahanao ny tongotrao, aiza indray ny tiana ampiasainao ny tananao. Ahatanterahantsika an'ilay ny tenentsika amin'ny tapany faharoa teo hoe voantso ianao ho fiangonany na oriny ary hiaraka hiasa aminy ao anatin'izany sehatry ny fiangonana izany, hiaraka hiasa aminy nomeny ny fahefany anatanteraka asa lehibe hitondrany ny heriny. Ary fahanan' izao tenin'Andriamanitra izao moa manao hoe raha mahafoy ny ainao ho an'i Jesosy ianao, zay le antsointsika hoe mandeha araka ny fanahy. Ny fanahin'Andriamanitra no mitarika antsika dia izao ahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao. Ao anatin'ny toe zavatra misy amin'ny fiainantsika dia tian'Andriamanitra iseho nge ny voninahiny. Programan'Andriamanitra dia nitondra famonjena ara-panahy ho an'ny olona rehetra izay manova mihitsy ny fomba fiainan'ny olona avy eo. Olona miova no manova fomba fiainana sy manova ny fiarahamonina. Andriamanitra zany tsy hoe fiarahamonina sy ny olana eo fiarahamonina no vahana, fa ny isika olona mihitsy no tarihany hino azy ka avondrany iombona izay omeny andraikitra, omeny ny fanomezam-pahasoavana avy amin'ny fanahin'ny masina hoentinao ho eo amin'ny fiarahamonina eo. Ampiseho an'izany voninahitr'Andriamanitra izany eo amin'ny fiarahamonina. Endriky ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra ny fahasitranana raha manana fanomezam-pahasoavana amin'izany ianao. Endriky ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra ny asa tsara rehetra izay ataontsika araka izay fanomezam-pahasoavana hanananao. Fa ny zava-dehibe andao hanangana ny fanjakany, andao hitombo ara-panahy ka ho isan'ny fiangonany, hitombo ara-panahy ka tena andray ny antso n'Andriamanitra ahatakatra ny sitrapony sy anatanteraka izany sitrapony izany eo amin'ny fiainantsika rehetra. Andeha ho feno hery isika, fa ny herim-panahy, herim-panahy mandresy tsy resin'ny vavahadin'ny fiainantsika dia ao anatin'izay mety ny fiangonana izany ary ny fanarahanao an'i Jesosy Kristy isan'andro. Fanekenao andeha araka ny sitrapony, manaiky tanteraka no tarihan'Andriamanitra amin'izay atao rehetra, izay ny fanatanterahany izany sitrapony izany ka iseho ny voninahiny. Hivavaka isika. Sotranao izay Tompo amin'ny tean'io ity fa tao aminao izay hino anao, tao aminao izay ahita an'izany zava-dehibe izany dia ny fiainam-panahy.
ary indreto izahay manaiky Jesosy ianao ny tompo sy mpamonjy. Indreto izahay manaiky rehefa mino anao no isan'ny fiangonanao. Isan'ny fiangonanao ka omenao fahefana, omenao famezam-pahasoavana. Indreto izahay hitory izany filazantsara izany ka hanafaka olona maro be. Indreto izahay hitondra ny azo fijalianay. Tsy hitady izay vahaolana ara-nofo sy mety hoe mahasitrapo amin'ny zavatra mampilamindamina amin'ny fiainana eto ambonin'ny tany ihany. Fa tena anaiky mihitsy ny hafoy izany aza ka nao zava-dehibe ny sitrakao irery ihany. Dia ny herinao hitarika ny tsirairay avy ka tonga nay anaiky ho fenonao sy andeha araka ny tarihanao feno Jesosy. Indreto izahay tario anara-dianao izahay dia ahita ny voninahitra izahay eo amin'ny tokantrano, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'izay misy anay rehetra, na iza. Misaotra Tompo. Amen. Beni faniriku utantera kwetuza Mefiza imbano fideku ikala ukwamina Wakatini si chapu wande fanu wakafaniana wizaina hari Apanye mafuku Yesurami kuku Janeti anima Ndao tozisika izany hira izany aoka tsy ny sitrapokony ka alohan'ny antoko-pira fisika manala mahitsy iry mpianaovana anatin'ny vavaka ankehitriny. Fanokafantsika eo anatrehan'ny tompony faniritsika rehetra. Ivavakasika. Andriamanitra, hitanao tokony ny fanirianay sy ny sentomponay
miangavy famindrapo aminao. Ianao ilay Andriamanitra manana fonena aminay mandraikariva. Ianao ilay miany aina sy mihevitra ny fiainanay, ny fivelomanay, ny trano sy fitavy ilainay. Tompo, mamindra fo vangiony tsirairay avy amin'ny izay ilaina tokoa ny ianao, kanefa zay sitrakanao ka ho atao. Hitanao amin'izao fotoana izao ny ady sy ny sarotra rehetra trehan'ny tsirairay avy. Ianao nanome ny hery, ianao nanome ny saina, ame ny hevitra rehetra. Ianao ka hitantana anay, fa fantatra efa mandaly ihany ny sarotra rehetra. Sotomy amin'ny mazaka ny fitiavanao ny tsirairay avy. Vonjeo Tompo, ny famindraponao no mbola andrasanay. Ny tana maherinao no hitsotra amin'ny tsirairay avy. Sotomy raha izay miletika ny anaty famoizam-po alahelo, anasitrana ny fo ianao. Ianao no isitina koa mazaka ny fitiavanao. Ireo izay tsy manan-kialofana, tsy manana trano, ary hanome nitondra azy ireo amin'ny toerana ahafahan'izy ireo mivelona. Ianao namboatra ny fonenana sy ny trano. Ianao nanome ny asa hitarika anay eo amin'ny toerana ahafahana miasa. Ianao nanome ny hery amin'ny ezaka rehetra, misy ny fitsaboana, misy ny fanasitranana amin'izao fotoana izao. Eny Andriamanitra, ianao mahita an'ireo rehetra mikarakara sy mihetsika amin'izao fotoana izao. Tananao mahery, malala tanana anome. Fantatra fa ianao Andriamanitra mampiasa ny kely eo am-pelantanana azy, ahatonga an'izany ho ampy ary hisy ambiampy amin'ny sobika mihitsy. Hiasa ianao amin'izao ankehitriny izao amin'ny hetsika rehetra, fanampiana, famonjena, fanasitranana, hetsika rehetra, fanarenana. Hiasa ianao amin'ny hetsika rehetra, fampiraisana, fiombonana. Andrava koa ianao izay rehetra manapotika ny fahamarinana, manapotika an'ireo madinika. Ianao no hiaro, anafoana ny fitaka, anafoana ny kolikoly, anafoana ny tsy fahamarinana sy ny tsirariny rehetra, ny alatra sy ny vonoolona sy ny herin'ny ratsy. Ianao amonjy, ianao hiazona amin'ny mazaka ny fitiavanao. Ireo loza maro isan-karazany, ainao no miazona izany, tsy ahakasika ny mpanomponao. Na loza ara-boajanahary, na loza eny an-dalana amin'ny fifamoivoizana, na loza vokatry ny mety tsy fitandremana na amin'ny aretina sy falanaretana. Tompo, aminao nametrahana izany rehetra izany ankehitriny. Ianao ny vavakay Tompo, nefa ny famindraponao no andrendrainay fa aoka ny sitraponao tokoa no tanteraka. Amen.
zany mbola tombavatsika ry havana aka tsy sitrapokaneno atao hoy ny irany kapela hony teo amariny zao fotoana zao tsika ary rehefa aveo de ilay hira ao amin'ny saotra sy tera amba akira saotra sy tera Jesosy tompony fototra sono de amarana antsika zao fotoa mba afaka tanterahintsika izao ande mbola ivavaka ametraka amin'ny tompo ny fiangonana masina manerana zao tontolo zao isika sy isika tsy avy ao anatin'izany ivavaka sika Andriamanitra ianao tokoa tonga montsy ny olombelona rehetra ka izahay izao no vonjenao izahay izao no tianao iaina zany hoe feno ny fanahy masinao izany rehefa voavonjy amin'ny alalan'ny fandehanany araka ny sitraka Jesosy ianao tokoa ilay fototra soa ary izahay no sampany hoy ianao hoe raha miray aminao izahay raha ny teninao ny fanahinao mihitsy no mameno anay dia amoa izahay amokatra izahay iombona izahay misy pitarika ay andrindra ny fiombonanay izahay ianao le fototra soa Jesosy no ametrahana ny fiainany fiangonanao ary taovy mamianao anao tokoa izahay ary anadino mihitsy ary tsy hevitra ny tianay fa andany tenanay avy ary hitondra tokoa ny azo fijaliana araka ny teneninao ka hitondra izany amin'ny fifaliana mihoatra lavitra no reny mpanao fanatanjahantena miezaka mafy mikely aina reny hitondrana ny azo fijalianao izay omenao anay no ianao Jesosy na be sitrapo ary izahay dia n'olo tena mihitsy ho tarihan'ny fanahinao da io manokana ny fiombonana rehetra tahaka izao ny zapeo ny radio Voamasoa zao ampiray fosainanay ny fiangonana eny amin'ny toerana maro isan-karazany izay mihinanao Jesosy Kristy ho sampana tokoa na izanay izy isandraga raha mena ity zao tontolo zao ity ary ampanjaka ny asa famonjenao asa mpitiavanao Jesosy tahio ny fiangonanao amin'ny anarana anaovana izao vavaka izao misaotra to amen. Jesosy tompolay fototra soa tena voaloboko tsara aoaianao mba ho sapana itera-bokatra be Jesosy tompolay fototra soa tena voaloboko tsara aoaianao mba ho sapana itera-bokatra be amaerezare izy anome risy tanjaka finoana andresy tontolo izao amaerezare izy anome risy tanjaka finoana andresy tontolo izao Tanura sai furetani azamariana mitikani fafandaluvana nuwe kure omaerezare Tanura sai furetani
fafangalobana no etore o maherezare o maherezare izy anome risitanjaka finoana andresizao tontolo izao o maherezare izy anome risitanjaka finoana andresizao tontolo izao Oh mahereza, o mahereza, o mahereza, miaramila fiatafika any fiakarana dia miteza o mahereza re oh mahereza, o mahereza, o mahereza, miaramila fiatafika any fiakarana dia miteza o mahereza re o mahereza re izy anome risitanjaka finoana andresizao tontolo izao o mahereza re izy anome risitanjaka finoana andresizao tontolo izao Andriamanitra ilay efa nitondran'i Jesosy Kristy tompontsika hiala amin'ny fahafatesana. I Jesosy tompontsika izay mpiandry lehibe miahy ny ondry no ny rana fony hoantoky ny fanekam-pifihavaana mandrakizay ane. Andriamanitra ilay loharan'ny fiadanana ane ahatonga anareo ho vonika anao ny asa soa rehetra mba hatanterahana ny sitrapony ka ataony ao anatinareo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ane izay sitrany. Amen. Ho an'i Jesosy Kristy ane ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny ombonantsika teo riavana ny fampiompivavahana amin'Andriamanitra teto amin'ny zabean'ny radio Vavamaso. Fampiompivavahana androany niarahana tamin'ny andron'i Jesosy Kristy vonikandresy.